Miarahaba antsika rehetra amin'izao alina izao ary asaina hampanajana ihany koa ianao hanaraka ny mety ho toetry ny androntsika hatramin'ny farany. Araka ny mahazatra moa dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana hatrany no entintsika hanombohana ny fiarahana. Ato anatin'ny 3 andro ho avy aloha dia saika hanjaka ny tsikon'ny alizay eto Madagasikara. Vokatr'izay ary dia saika hisitraka orana malefaka ny any amin'iny amorontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany indrindra indrindra dia anjombona ny andro amin'ny ankapobeny izay mety arahana herika indraindray. Ho mafy ihany koa ny fitsokin-drivotra aloha any amin'iny iray ampahatelon'ny tapany avaratr'i Madagasikara iny sy aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara aty. Ny mikasika ny any an-dranomasina kosa indray dia mila mitandrina ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono an-dranomasina indrindra indrindra any amin'iny manodidina ny Antalaha ka hatrany amin'iny Antsiranana iny fa ho mafimafy ny fitsoky ny rivotra izany any amin'iny faritra iny. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso 25 jona taona 2018 izay. Azo orana malefaka ny any amin'iny faritra Sava, Analanjirofo ary Toamasina iny raha somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izay orana izay ho antsika any Mahanoro, ny faritry Vatovavy Fitovinany, ny faritra Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany amin'iny faritry Marolambo, ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe mihitsy ary izay orana tandrifin-drahona izay. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany hoy aho teny am-piandohana dia saika anjombona ny andro amin'ny ankapobeny izay mety arahana herika izany indraindray. Ny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso tolakandro izay dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritry Antsiranana voalohany sy faharoa, distrikan'i Bealanana, ny faritry Befandriana Avaratra, Mandritsara ary miitatra hatrany amin'ny Sava, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana izay orana malefaka izay. Raha toa kosa ka saika andrahona na arahana herika izany ho antsika izay hitondra ny ankizy hanao arendrana any amin'iny faritry Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana, ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, izany hoe aty Alaotra Mangoro, Analamanga, ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa dia saika ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana vao vinavina izao amin'ny rahampitso maraina dia 6 degré celsius any Vakinankaratra any, raha ho tafidina hatrany amin'ny 5 na 4 degré celsius mihitsy ary izay maripana ambany indrindra izay ho antsika any Ambatolampy sy manodidina an'iny Faratsiho iny. Ny eto Antananarivo sy any Fianarantsoa kosa dia eo amin'ny 11 degré celsius eo. Ny morontsirak'i Gasikara moa dia eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo eo. Raha ny tolakandro kosa indray ary dia eo amin'ny 21 degré celsius eo aloha ny eto amin'ny faritry ny afovoantany, raha manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré eo kosa ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny any amin'ny morontsiraka andrefana iny moa dia eo anelanelan'ny 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo eo. Ny any amin'ny distrikan'i Maevatanàna sy Antsohihy iny kosa dia hafana hatrany ny andro satria mananika hatrany amin'ny 33 degré celsius mihitsy. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso fa andeha ary hatsidika aminao sahady ny mety ho toetry ny andro amin'ny fetin'ny 26 jona ho avy izao. Azo orana malefaka hatrany aloha ny aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo, faritra Atsinanana ary any amin'iny morontsiraky faritry Vatovavy, Fitovinany iny. Raha saika andrahona kosa ny andro amin'ny ankapobeny ny any amin'ny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ny eto amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany moa dia saika anjombona ny andro izay mety arahana herika indraindray. Ny ilany andrefan'i Gasikara iny moa dia saika ho maina tanteraka ny andro raha somary mandrahona torak'izay ihany koa ny any amin'iny faritr'i Sofia sy faritr'i Diana iny. Raha ny tolakandron'ny 26 jona kosa indray dia azo orana hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, miitatra hatrany amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany, faritra Atsimo Atsinanana ary Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny moa toy ny any amin'ny hoe faritr'i Vatovavy Vakinakaratra azafady, ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe iny dia ahazo orana malefaka ny any amin'iny. faritra iny. Ny eto amin'ny faritra Analamanga sy any amin'ny distrikan'i Tsaratanàna kosa indray dia saika anjombona ny andro izay mety arahana erika izany indraindray. Ny ilany andrefan'i Gasikara moa amin'izay fetin'ny 26 jona izay dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Ny kibony tompoko no misy fatrany, ny vary ihany koa no misy fatrany. Iarahantsika mahalala ihany koa fa ny fotoanantsika eto misy fetrany ihany ka dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!